Voatsipantsika ny 2025 ary nomeny taona 2026 tsika. Isaorana Andriamanitra ny amin'izany satria tsy hoe tsika akory no hendry, tsy hoe tsika akory no marina fa noho ny fitiavany sy ny famindram-po izay havaoziny amintsika isa-maraina isan'andro matoa tsika mbola velon'aina tafahoana tahaka izao. Ihany izay fa dia ny fo manolotra no mameno azy. Iny misy fahatsiarovana hono e. Fahatsiarovana any atsimo hoy sisa ingahy Edouard teo a, vola mety ho lany a. Rasoandrendry. UF, LPA, SM Radio. UFPA. Eo amin'ny asa moa misy foana ny tokony fanatsarana fa maha olombelona dia mankasitraka anareo zay ary ny Tompo homba anareo tsirairay avy, fiadanany hirotsaka any amin'ny tokantranonareo tsirairay avy. Zava-dehibe tokoa ny fotoana tahaka izao e, mba indray mandeha isan-taona tsara ihany mba mifampiarahaba noho ny taona vaovao ny mpampiasa sy ny mpiasa. Ny Andriamatoa Ratrema Mamilià moa izay filoha mpanorina ny vondrom-panabeazana SEM dia tsy mametraka an'izany hoe tsy mpampiasa fa ohatra ny iray tampo ny fitondranay dia amin'ny maha zoky ray aman-dreny azy dia tonga solontena ny mpiara-miasa nandeha niarahaba azy mivady sady niarahaba noho ny taona vaovao no mirary soa amin-dry zareo, indrindra moa amen'Andriamanitra hery, tanjaka, fahasalamana mbola ahafahany mitantana ity vondrom-panabeazana ACM ity. Izay izany ny anton'ilay fihaonana androany fampiarahabana teo amin'ny zoky sy zandry, ray aman-dreny sy ny zanaka. Samy tratran'ny 2027 indray.